Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny Météo amin'izao fotoana izao. Ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity androany ity. Misy hatrany ny rahona avy any an-dranomasina amin'ny ranomasimbe Indiana izay manatona ny faritra atsinanan'i Madagasikara iny ka anisan'ny mitondra rotsak'orana izay fa amin'ny ankapobeny kosa dia mibahan-toerana hatrany ny fisian'ilay arindraona ato atsimon'i Madagasikara ka anisan'ny somary manakana ny tsiokan'ny varatra aza izay amin'ny ankapobeny fa ny maripana kosa dia midina aloha ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny afovoantany sy ny faritra atsimon'i Madagasikara iray manontolo. Ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso vao maraina misy ny zavona ho an'ny afovoantany sy ny faritra atsinanana, Alaotra Mangoro, ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny any amin'ny faritra Anosy. Mety ahitana an'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Diana sy ny tapany avaratra amin'ny faritr'i Sofia fa mandrahona kosa ny andro ho an'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo sy ny distrikan'Antalaha. Ny ambiny dia maina na ny masoandro no mibahan-toerana. Ho an'ny rahampitso tolakandro, misy ny orana ho an'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, indrindra any amin'ny alina any ary mety hiendrika tandrifindrahona izay ho an'ny distrikan'Ambanja, Ambilobe sy ny any Analalava ary koa ny any amin'ny distrikan'i Nosy Be. Mety handraondraona kosa ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany sy ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Ny ambiny dia ny masoandro hatrany no hibahan-toerana. Raha ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny rahampitso izay, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 degre celsius ny ambony indrindra ho an'ny afovoantany raha toa ka manodidina ny 10 ka hatramin'ny 13 degre celsius kosa ny ambany indrindra. Ho an'ny faritra atsinanan'ny Nosy, ny ambany indrindra manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 degre celsius fa ny atoandro kosa dia tombanana mafana ny andro satria dia misy mahatratra hatrany amin'ny 32 degre celsius. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra andrefan'i Madagasikara iny. Ny maripana ambany indrindra no misy fidinany 21 na 20 degre celsius amin'ny ankapobeny ankoatry ny faritra atsimo andrefana izay mety midina hatrany amin'ny 19 degre celsius ny maripana Andrasana amin'izay andron'io rahampitso io. Alahady mbola mety hisy hatrany orana malefaka mitoetra amin'iny faritra afovoany atsinanan'i Madagasikara iny ary mety ahitana orana tandrifindrahona ihany koa ny tapak'andro hariva ho an'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra Anosy. Mandrahona ny andro ho an'ny faritra Androy, ny tapany atsimo amin'ny faritra atsimo andrefana ary ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Ambatosoa sy ny faritra Sava fa ny ambiny kosa dia ny no saika mandritry ny tontolo andro. Ho an'ny maripana kosa, vao vinavina ao anatin'izay, 11 ka hatramin'ny 15 degre celsius ny ambany indrindra ho an'ny afovoantany ary 19 ka hatramin'ny 20 degre celsius kosa ho an'ny faritra atsinanana. Raha iverenana kely ho an'ny afovoantany izay dia manodidina ny 25 degre celsius ny ambony indrindra voakasika an'izay moa ny Faritra Analamanga, ny any amin'ny faritr'i Vakinankaratra ary ny any amin'ny faritr'i Matsiatra Ambony. Ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara, mahatratra hatrany amin'ny 34 degre celsius ny maripana ambony indrindra andrasana ho an'izay andron'ny alahady izay. Ny alatsinainy kosa indray, tombanana hiverina indray ny zavona ho an'ny afovoan-tany sy ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro ary ny orana malefaka hita taratra hatrany izay ho an'ny Faritra afovoany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo manomboka any amin'ny distrikan'Antalaha izay ka hatrany Mahanoro. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy ihany koa dia somary andrahona ny andro vao maraina fa ny atoandro moa dia miverina maina izay. Ho an'ny afovoantany rehefa tolakandro kosa dia somary hisy ny rahona mitsitokotoko indrindra ho an'ny faritr'i Matsiatra Ambony sy ny any amin'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy izay mety ahitana tandrifindrahona moa izany indraindray any amin'ny takariva any ho any. Ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay, somary misy fiakarana ny ambany indrindra ho an'ny afovoantany, torak'izay ihany koa ny ambony indrindra na ny maripana moa izay, fa ho an'ny morontsiraka atsinanana kosa indray dia manodidina ny 19 amin'ny ankapobeny ny maripana ambany. Andrasana ny atoandro, miverina mafana hatrany ny andro toy ny any amin'ny faritra andrefan'i Madagasikara izay misy mahatratra 33 degre celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alatsinainy izay. Dia izay ny meteo tamin'ity anio ity, rahampitso indray fotoana manaraka veloma tompoko.